Aiza kosa ny fanesoana e, mahery loatra ny teninao fa endrika izao fa matoky ny firenentsika ny mpandraharaha. Marina hoe mety misy endrika ihany hoe mijery ianao ny singa hamantarana fa mbola firenena mahantra isika kanefa ny fahasahiana manao an'izao ary aza adino fa 20 taona ry zareo izay nanao an'izay, eto izy fantatsika ary mitombo ny ny mpikirakira an'io sehatra io, dikan'izany an sehatra miaina io an, afaka misintona ny toekarentsika ho any amin'ny tsaratsara kokoa io. Marina hoe mety tsy manatsara ny andavanandro ny Malagasy androany androany io, fa misintona ny toekarentsika, ny fiharikarenantsika ho any amin'ny tsaratsara kokoa, ny sehatra ara-tôbily ohatr'izao fantatsika izany manerana an'izao tontolo izao an, isika mbola tsy manana ihany tsika ilay manamboatra. Zany zao tokony ezaka lehibe, rahoviana eto Madagascar rehefa ampy ny tsena dia mety hitina ny olona hoe mba farafaharatsiny le atao hoe assemblage mba ho aty Madagascar mba nisy alefa nisy nisy an'izany, manao moa ny karenjy fa mbola eo amin'ny lafiny mbola kelikely ihany an, zany ny aoriana ao ka raha tsy misy an'izao tsy misy fampitokisana izao an, sarotra be hahatongavana na eritreretana fotsiny an'izany ary hoe ho aiza tsika afaka dimy taona antsika anie raha tian'Andriamanitra 100 taona any aoriana sy ny sisa ny naorintsika zao ka. Aleo tsika mba samy mijery an'izany.